Aodrerivo fa tonga aho izao. Ilay gogo fatotra lasa nilefa ka nandao anao. Hatramin'ny masoko. Ankehitriny indrisy fa tsy zatra nahita ny trano vaventy aho fa zatra fa lafo. Tadidiko tsara, fony aho vao niala, trano hazo ny tetsy. Teroa ilay hotely famaizako ankizy mpanao ala-petsy. Raha nanao dinakafo izahay tamin'izany, avy dia eny am-bovonana, saingy resy tetona aho ka ery any ambany nitonantonana. Nankaiza tokoa ary ilay trano hazo taty fahizay? Pavillon indray no anarany, ireny efa lasa mba razakitay. La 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 Tia tomobile mila andratra mifamezivezy, manao pakambady isan'andro isan'ora, manao cortège. Ndry andriana ô, aiza ny lalako ombako amin'izao? Hanapaka ve? Mba areto kely ny jiro e, toy ekeny indray ny fiara mandeha. Tafita aho aloha. Misaotra indrindra. Misaotra Razoky. Misaotra indrindra anareo fanjakana fa zao aho matoky. Mba aiza ny bikan-trano vaventy misy zava-maneno. Mba ohatran'iza re zay ilay trano kely nomeko an-dRaseno e? Raseno iza moa ty laizana lazainao ry laingabe? Sao mety hahasoa mantsy ny kisendrasendra sy resa-mandeha. Raseno Angèle Gertrude mpasoka lamba e! Fony tanora nanaovany izany, fa zao asa angamba. Raha i Mino Sahondra ny zanany vavy dia tena izy marina. Fianakavian'ny mpivarotra iray tery Ambohimanarina na ilay ramatoa manan-janaka lahy asa mpamory hetra. He, izay indrindra, mianadahy ny zanany, aiza ireo no mitoetra? Za mino Sahondra ny renao hita hatrizay hatrizay. Ndeha isika hody, miandry ao neny sy ny any aminay. He mino, he mino, inona marina izao hitako izao? Herivo ry dada o! Manafina hery izay tsy fantatrao. Ajanony aloha ny resaka mbola ifanazavana. Ndeha haka posy e! Hoentiko ianao mba hijery tanàna. Pof! Avia anankiroa! Avia entiko kely ireny tanimena dia menaka do! Ndao aho tompoko eo, afeky miakara. Hoentina maika sa hoentina mora fa hainay tsara. Eto mora le rainy a! Hanao plaisir, zara fa tonga, zara fa tonga hifanato maso, tsy voafetra mora. Aoka aloha, aoka aloha ny lalana, indray hifamaky isika fa mba ritra aho zany, sendra mba mitarika eto anoloana, za mba hanosika hatrany, avadio ary e. Manaritra aho anaka, hafa tokoa re ry fahiny, mandroso isan'ora, miezaka mafy mba tsy hisy tsiny. Ny fomba fiainany dia asa kosa satria fahagola, raha miakatra arivo aza ianao, hafahafa raha tsy manam-bola. Ny vola ry tsako eo asidra napetraka atao fitsapana e, ka na eto na aiza rehefa ilaozany tsy mba tamana. Miboika toa rano izy raha eto arivo ka manan-katao, fa mora mivoaka toa setroka koa nareo mpilalao. Ty indray kosa ny hotel de ville manan-dalàna. Ka tsy handeha aloha isika hidina kely hisotro mafana. Hahahaha! Azafady ary tsako eo, inona ity fa tsy biraom-panjakana? Hahahaha! Biraom-panjakana? Ho an'izay izato izy. Nataoko ity aza hotelin-tsakafo tsy fidirana ankizy. Ao ny birao fisoratana hariva amin'ny fanambadiana. Ao ny fotoana isarahany farany rehefa tsy tiana e! Oho! Tiako ho tamy. Iza ary ity ratoa fantatrao? Tian'i Randria ilay gouverneur. Tia ilay zanakao. Indrindra, indrindra, ny zanako, ny zanako, avia manatona, avia manatona, ry kintana kelin'ilay fandrosoana. Izy moa n'iza ry Mister Ondra an? Iza lazao? Androetra trano sa olon-kafa mba manan-katao? Izy Randria an, Rabefaniry raisika dahy. Vahiny avy lavitra manao ody e, ka hita tsy nahy. Rabefaniry taloha fahizay fony avo ary? Ntsy! Iza no diso? Ianao sa i Neny izay rainy nanary? Tsy misy diso, na izaho na izy, sahala ihany. Ny asidra anie rivony nahery loatra ka nahatonga izany. Mpandrato aho anaka. Eh, ny mpandrato nitady fiononana. Resy tetona aho ka hery any ambany nitonatonana. Ngandrina eo. Maika izay ka. Mbola maika hiverina. Sao dia tratran'ny autobus eto indray rangahy ka tsy manan-katerina. Omeo arahaba re Rivo malaza dia ndeha isika hody e. Nga tsara ny arivo tsy lany rahoviana. Aa tsy ho vita andro iray. Aoka ry Rivo, aoka ry Rivo. Efa tonga.